Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Nera pampisalina antsika indray izay manaraka ny tv-manda.com sy radio-manda.com. Orinasatsy izy vina amin'ny maro fantatra amin'ilay teny fanevany hoe gasy ka tsara ny sokobisy. Manana traikefa efa ho 50 taona izao amin'ny famokarana bisikisy vatomamy. Toandreo orinasa malagasy maro anefa dia misedra olana noho ny fitobahan'ny entana avy any ivelany ity orinasa ity. Ny kalitao, io kosa ny fototra hijoroany. Arahantsika araka izao ny resadresaka ny fanaovanay tamin'ny tompona andraikitra ara-barotry ny orinasa sokobisy Andriamatora Andrenatoandro Ratsy. Ny orinasa sokobisy dia efa nisy teto Madagasikara efa 50 taona izay mamokatra, zany hoe manao production amin'ny faritra ireo vokatra izay vokarinay ireo izahay. Ny vokatra vokarinay dia biscuit, bonbon izay efa fantatry ny rehetra, ary amin'izao fotoana izao izay dia manao paty ihany koa. Ny fifandraisana anjaranareo amin'ny tiny izao isan'ny tena hoe mbola olana mipetraka ho an'ny orinasa malagasy ilay fitobahany vokatra any ivelany isan'ny voankazo izay ve ny sokobisy? Malagasy rehetra ny fitobahany entana avy any ivelany ka tonga avy any ivelany tonga eto Madagasikara, satria ny vokatra vokarinay dia tena maro ireo mitovy aminy avy any ivelany izay amin'ny kalite tsiko tsara, nefa ny vidiny tena mora ka mamono an'ilay orinasa mpamokatra eto Madagasikara zany ireo zavatra misy aina tiko izao, ary angatahanay fitondram-panjakana mba handay fepetra makasika an'ireny, satria izahay mpamokatra ny manome asa mivantana ho an'ireo vahoaka eto Madagasikara, kanefa le zavatra ireny miditra mamono an'ny asanay. Misy zavatra hoe fepetra azonareo raisina ve manoloana Manolaza ianao hoe fepetra, tsy anjaranay ka manao hoe mametraka fepetra, fa izahay miezaka fotsiny manolotra zavatra tsara, ary izay ny antony anehoanay azy amin'izao fotoana izao eto amin'ity salon-n'ny industrie ity. Fa ny fepetra dia ny fanjakana mametraka an'izany, satria ny tsena dia mbola malalaka eto Madagasikara, ka izay fahalalahan'izay izany tokony andraisan'ny fanjakana fepetra amin'ny famerana sy ny fametrahana an'ireo rafitra rehetra ahafahana miaraka miasa eo amin'ny tena amin'ny fitoniana izany. Eo amin'ny resaka vandray manahoana loatra ve ny avy eto Madagasikara, satria izay koa isan'ny mampitaraina ny fampiasam-bola? Resaka ava io moa izany efa nipetraka teo hatramin'izay, fa zavatra nisika hatramin'izay io, ary izahay orinasa mpamokatra malagasy ihany koa tahizinay sokobisy io mazava ho azy izany dia mandoha ara-dalàna ny aba ny aba izay tokony alohanay amin'ny fanjakana. Tena misy fiatraikany aminay nefa fahavono avy io eto Madagasikara, satria mampiakatra ambony be ny vidin'ny akora ampiasainay izany ho avy io. Mino izay fa olona manam-pahaizana, manan-tsaina, manam-pahendrena fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana izao afaka andinika mahakasika. Efa nyresaka an'izay akora izay ihany sika, ny lafarinina ampiasainareo izany hoe ny akora fototra avy eto Madagasikara ihany sa manafatra any ivelany? Ny akora fototra ny lafarinina dia miara-miasa amin'ny orinasa eto Madagasikara izay. Indraindray anefany azonay ambara hoe misy ny tolotra izay azonay anananay tombony kely izany dia mety maka amin'ny avy any ivelany azy, efa tsy betsaka fa ny tena ampahany betsaka dia eto Madagasikara. Ary atiany ampahafantarina ihany koa nefa fa ireo akora fototra ampiasainay ireo dia tsy maintsy misy kalite tedavinay aminy mba ahafahanay mamoaka entana manana ny kalite takin'ny vahoaka amin'izao fotoana izao.